Mpanakanto Fidina, zahay zany mahita hiranao miparitaka agnatin'ny tambajotran-tserasera Facebook na YouTube ao, de misy hiranao raiky zay tegna niteraka resabe io. Hira io mitonga lohateny "Makorely tsy mihety". Mba ino zany inspiration anao nagnano hira igny? Baka eo anao karaha tsy mihety, titre hiranao aminjay mivôlagna fô makorely tsy mihety. Tômaty moa va izy koa efa masaka ary zahay ato mamboly tômaty be, regny zany tômaty be regny courgette, hitako izy koa lanilanin'ny mois d'avril regny tongava ato maka tômaty fô lera izy amizany. Ya, de fagnontaniagna magnaraka koa, anao zegny amin'ny kôfa anao agnatin'ny horonantsary kirakiraina zay anao misy lamba zay tsary miala ao karaha lamban-tromba zay, de fagnontaniagna apetrako anao, misy tromba sa ino zany tegna nahatonga anao nagnano lamba igny? Ato zany tany malala- toerana malalaka, Ya, koa izy. Ya, aveo misy sodifafagna rô agny zay tany ipetrahana manjariagna zany lokon'izy reo, aveo misy riadriaka agnatin'ny lakoro tô aveo misy folera violet, tsara angalagna sary be zany le toeragna. Ya, zany e mazava amitsika jiaby mpijery fa nagnontaniako izy teo hoe anao moa misy tromba mahatonga anao magnano lambanao igny, de valinteny anazy moa ato agnaty lakoro ato izy misy hasiny, misy riadriaka, misy mapingo, Tsisy misy manjaka hasiny be moa zahay. tany volagniny, de mazava zany raha tiany koragniny amin'igny, de misaotra betsaka anao mpanakanto Fidina, enga anie anao ho tahian'ny razana ndraiky Zagnahary ambony indrindra moa raha lolohavinao io na tsy ambaranao olo fa anao ty efa nagnambara indice. Mankasitraka. Ino zany teninao farany ho an'ny mpankafy anao? Mbola mitsabo mahôgo zahay akato, ay mbola mitady hevitra hagnitatra azy amin'ny mitady tany magna- hagnitarana azy zany fa reto mbola halagna reto agnabonabo reto fô hitariny mahazo reto toeratoerana malalaka reto dia fitsaboana mahôgo. Eka, kopy antsika baka antimo amty balahazo zay fa hainareo ty rehaky. Baka aty.